Faly miarabanao indray. Raha niezaka nampahery foana ny gasy mahay mamaky baiboly tao anatin'izay fiboahana izay dia androany te hanao aminao kosa hoe tsy hoe ampahery te ampahery hiatrika ny aretina sy ny isan-karazany fotsiny tanjona, fa ankoatra ny fampianarana anao mamaky baiboly dia te hahatonga antsika ihany koa hoe rehefa tsy matahotra ny aretina sy ny olana mitranga ny kristianina anankiray fa mibanjina sy mijery an'i Jesosy Kristy dia lasa kristianina afaka sy vonona mandray andraikitra eo amin'ny fiarahamonina sy ny tontolo misy azy. Izay mihitsy ny tanjona. Ka androany hiova indray ny toriteny izay omena antsika tsy andalan-tsoratra masina fa olona anankiray, personazy biblika anankiray indray no jerentsika androany dia tsy izy izany fa i Kaleba, ary izany dia raisintsika ao amin'ny Nomero 7:7 ka hatramin'ny 7, izay ny angiantsika zany ny tenin'Andriamanitra angiantsika. Nomero 7:7 ka hatramin'ny 7. Fa nampangina ny olona teo anatrehan'i Mosesy Kaleba ka niteny hoe tsy maintsy miakatra isika ka handray ny tany fa tsy maintsy ho resintsika izy. Fa io kosa ireo lehilahy izay niara-niakatra taminy, tsy afaka miakatra handresy ireo olona ireo isika satria mahery noho isika izy. Dia nilaza ratsy ny tany izay nosafoiny tamin'ny zanak'Israely izy ireo ka niteny hoe ny tany izay nalehanay dia nalehanay mba ho safoina dia tany mihinana izay monina eo aminy, ary ny olona rehetra izay hitanay tao dia olona vaventy be. Hitanay tany koa ny Nefilima izay taranaky ny anakita avy amin'ny Nefilima. Teo masonay izahay dia nahatsiaro tahaka ny tsingetana, toy izany koa izahay teo imasony. Izay zany dia manomboka efa azoazontsika angambany i Kaleba izay anisan'ireo 12 lahy ray isaky ny foko nirahana andeha hisafy ny tany Kanana rehefa tonga teo Kadesy Barnea, zany hoe tonga teo am-baravaran'ny tany Kanana ny zanak'Israely dia nirahan'i Mosesy hisafy tany ireo 12 lahy, dia anisan'izay Kaleba dia izy ny nasa niatrika nanohitra ny 10 lahy izay laza hoe tena tsy toantsika io satria misy olona vaventy be, géant be, taranaky ny anakita avy amin'ny Nefilima ao ka tsy ho resintsika ireo. Dia i Kaleba no niteny hoe tsy maintsy resy ireo. Vokatr'izay toetra ny Kaleba izay dia misy teny miverina impito anambaran'Andriamanitra momba ny Kaleba zany. Impito mihitsy izy miverina ao anaty baiboly ary hitantsika fa izany hoe impito izany dia zava-dehibe ao amin'ny soratra masina. Dia niteny hoe tanteraka amin'ny fanarahana an'Andriamanitra. Andao jerentsika ireo teny ahitana an'ireo teny anankifito ilazana ny Kaleba ireo. Misy Andriamanitra no miteny azy, misy fotoana i Mosesy no miteny an'izany amin'ny Kaleba, ary misy fotoana i Kaleba mihitsy no miteny an'izany amin'ny tenany. Ka ho jerentsika avy hatrany ary ireo andalan-tsoratra masina misy an'ireo. Ny voalohany dia hitantsika eo amin'ny Nomero 7:7 hoe fa ny amin'ny Kaleba mpanompoka kosa, satria fa nahafa ny tao aminy ka tanteraka tamin'ny fanarahana izy, dia hoentiko any amin'ny tany izay efa nalehana izy ary ny taranany no andovy izany. Io zany Andriamanitra no miteny eto hoe tanteraka tamin'ny fanarahana izy. Nomero 2:12 ny olona izay niakatra avy tany Ezipta hatramin'ny 20 taona niakatra dia tsy isy ahita ny tany izay efa niananako tamin'ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba omena azy, satria tsy tanteraka tamin'ny fanarahana izy ireo. Afa-tsy Kaleba zanaky Jefone Kenizita sy Josoa zanaky Nona izay tanteraka tamin'ny fanarahana ny Tompo. Tatsika zany le 7:12 teo ny ray dia reto misy anankiroa 2:10 tsy tanteraka tamin'ny fanarahana izy ireo, 2:12 tanteraka tamin'ny fanarahana ny Tompo i Kaleba sy Josoa. Telo zay. Deutéronomie 1:9-30 tsy hisy olona amin'izao taranaka ratsy fanahy zao
mihitsy ahitany tany soa zay nianako omenany razanareo, afa-tsy Kaleba zanak' Jefone, izy no ahita io tany io, ary izy sy ny zanany nomeko ny tany zay hodiaviny satria efa tanteraka tamin'ny fanarahana ny tompo izy. Io zany ny faefatra. Fahadimy sy fahaenina dia Josoa 4:12-15 sy 7. Kanefa ireo rahalahiko zay niara-niakatra tamiko dia nanaketraka ny fon'ny olona, fa izaho kosa dia tanteraka tamin'ny fanarahana ny tompo Andriamanitro. Dia nianiny Mosesy tamin'izany androany ka nilaza hoe ny tany izay nidiavin'ny tongotra ao dia holovanao sy ny taranaka ao tokoa mandrakizay, satria tanteraka tamin'ny fanarahana ny tompo Andriamanitro ianao. Eto indray zany dia Kaleba no miteny 15 hoe tanteraka amin'ny fanarahana ny tompo izy ary Mosesy no miteny amin'ny 7. Dia manaraka amin'ny 14 amin'ny Josoa 4:14 Josoa 4:14 ihany hoe izany no nahatonga ny Hebrona holovan'ny Kaleba zanak' Jefone Kenizita mandrakandroany, satria tanteraka tamin'ny fanarahana ny tompo Andriamanitry ny Israely izy. Eto koa zany dia Mosesy, eto indray dia Josoa no nanoratra nilaza ny Kaleba hoe tanteraka tamin'ny fanarahana ny tompo Andriamanitry ny Israely izy. Zay zany lay ireo fiverenany impito ny amin'ity teny hoe tanteraka amin'ny fanarahana ny tompo ity. Ahoana moa zany olona tanteraka amin'ny fanarahana ny tompo zany dia hitantsika ao amin'ny tantaran'ny Kaleba zany zay lazaina ho tanteraka amin'ny fanarahana ny tompo izay toetra ny olona tanteraka amin'ny fanarahana an'izay. Ny voalohany dia hitantsika amin'ny dingam-piainan'ny Kaleba moa zany, satria ny voalohany dia hitantsika tamin'izy tao Kadesy Barnea, lay avy nisafotany zany. Ny faharoa dia nandritra n'izy 7 taona tany anefitra, niodikodina tany anefitra, dia ahitantsika ihany koa n'izy tanteraka amin'ny fanarahana ny tompo zay. Ary ny fahatelo dia rehefa tao amin'ny tany Kanana amin'izay izy aka ny anjara lovany amin'izay ny taranaky Joda sy Kaleba manokana, dia hitantsika ihany koa izay zavatra izay. Ka hojerentsika amin'ireo zany ny antsoina hoe tanteraka amin'ny fanarahana ny tompo Andriamanitra. Ny voalohany zany dia ny atao hoe olona tanteraka amin'ny fanarahana an'Andriamanitra dia olona mandroso rehefa mihoatra ny hafa. Rehefa mihoatra ny hafa, miaotra ny hafa, dia izy kosa dia mbola mandroso ihany zany, satria rehefa tonga teo Kadesy Barnea zany nalefa ny iraka izay isafotany. Hitantsika eo amin'ny Nomera 17:12 ka hatramin'ny 19 nanirahany Mosesy andreo hoe ny tompony teny tamin'ny Mosesy hoe mandraha lehilahy vitsivitsy isafon'ny tany Kanana zay omeko ho an'ny zanak'Israely. Lehilahy iray avy amin'ny fokony avy no irahanareo, ka izay samy lehibe ny fokony avy. Ary nandefa azy ireo avy tany efitra parany Mosesy araka ny didin'ny tompo, ary samy lehibe ny zanak'Israely ireo lehilahy rehetra ireo. Ireto avy ny anarany: avy amin'ny fokony Robena dia Isamoa zanaky Zakora, avy amin'ny fokony Simeona Isafata zanaky Ory, avy amin'ny fokony Joda i Kaleba zanaky Jefone. Kaleba zanaky Jefone zany avy amin'ny fokony Joda, avy amin'ny fokony Isakara i Jigala zanaky Josefa, ary avy amin'ny fokony Efraima i Hosea zanaky Nona. Dia tsy tanisaitsika ny ambiny fa 12 izy isaky ny foko, ny 12 dia hoe ireo ny anaran'ny lehilahy zay nirahan'ny Mosesy isafotany, ary Hosea zanaky Nona dia nataon'ny Mosesy hoe Josoa. Zay zany dia lasa ry zareo nandeha safo ny tany dia rehefa niverina izy dia nahita ny fahatsarany tany. Dia hitantsika eto hoe ny sapa-boaloboka dia olona anankiroa roalahy be izao ndray mitondra azy ankoatra ny ampongaben-danitra sy ny aviavy, hoe tena tany mahavokatra sy tany tsara tokoa io tany zay alehan'ny zareo io. Ny zavatra mitranga nefany na dia teo ary zany zavatra zany dia zao hoe tsy moramora tahaka izany le izy, fa nisy le olona
goavambe efa hitantsika tetsy aloha re antsoina hoe anakita zany taranaky ny Nefilima zay manakana. De etrika efa maka lesona sady hoe tena tahaka izany mihitsy ny fiarahana ny tompo, satria ny fitahim-panahy, ny fitahiana avy amin'Andriamanitra rehetra tsy maintsy misy fizahan-toetra hatrany, fa tsy hoe mandeha fotsiny tahaka izao ny zavatra misy. Ary ny fiainana kristianina de tsy maintsy misy ady foana, satria ny zavatra mitranga de zao hoe tsy ho mpandresy ianao raha tsy miady. Isika anefa efa nambaran'ny tompo fa manoatra noho ny mpandresy, de tsy maintsy misy ady tsy maintsy misy zavatra tahaka izany foana ny zava-misy. Inona nefa no nitranga rehefa nahita an'izay izy 12 lahy? Rehefa nahita an'izay izy 12 lahy de zao no nataon'ny 10 lahy. Ary nampangina ny olona teo anatreha Mosesy Kaleba ka niteny hoe tsy maintsy miakatra isika ka handray ny tany, fa tsy maintsy ho resitsika izy. Ny 10 lahy nilaza hoe ohatran'ny tsingetana ingeza hoe mihoatra ny mponina hoe tsy afaka makany tsika, aza makany tsika. I Kaleba rery no izy tanteraka amin'ny fanarahana an'Andriamanitra dia vonina androso hatrany hoe tsy maintsy miakatra tsika ka handray ny tany, fa tsy maintsy ho resitsika izy, satria efa nomen'Andriamanitra tsika io. Ka na nihoatra raha ny 10 lahy de tsy mba nianona fotsiny amin'ny hoe zay ny demokrasia ka resy, fa sa nijoro sy sa nitsangana hatrany Kaleba eto. Ary zay nilazana ny Kaleba ary hitan'ny vakitsika teo hoe manana fanahy hafa mihitsy ity Kaleba ity, tena manana fanahy hafa mihitsy izy ity. Ny nambaran'le 10 lahy zany de nambaran'ny Kaleba zany de lafy tsara ny tany kalana raha ohatra ka ny lafy ratsiny le sakana no hitan'izy 10 lahy. De ny atsarany hoe efa nomen'Andriamanitra tsika io tany tondra dronono sy tantely io, jereo reto sapam-boaloboka sy ny apokabedanitra ary ny aviavy, tsy maintsy miakatra isika ka handray ny tany, fa tsy maintsy ho resitsika izy. Ka i Kaleba zany de nahita n'io tany Kanana io tahaka ny fahitan'Andriamanitra ny tany Kanana. Zay le mahatonga antsika miteny hoe mila ovaina ny fijery hitovy amin'ny fijerin'Andriamanitra, raha tsy amin'ny fandinihana ny soratra masina tsika tsy afaka hiova amin'ny fanavozana ny saina ahita tahaka ny fahitan'Andriamanitra ny zavatra ray. Fa matetika de ny olana ny baribary sy ny bahana eo amin'ny toerantsika de tsy sahy mandroso tsika, satria misy anakita olona goavambe vaventy be eo anoloantsika. Fa i Kaleba eto de nandroso ihany, na de niembotra aza ny namany ny anaky 10 de izy mbola sa niteny ihany ary mbola sa nandroso any ary zay no natonga azy tanteraka amin'ny fanarahana an'Andriamanitra. Manahoana koa ianao amin'ny zavatra misy amin'izao fotoana izao, na amin'ny fiainana ara-panana ny inona sy ny rehetrarehetra? Zaza tsy miteny hoe le mandroso de mandeha tsy manao geste barrière isan-karazany, tsy izay no tiana ambara, fa ireny de mila mitandrina isika amin'ireny, fa tsy tokony anakana antsika hanao ny asan'Andriamanitra, fitiavana ny rahalahy, fanambarana ny filazantsara, ny fihibohana isan-karazany, fa tokony hanao an'izany araka ny fanomezam-pahasoavana izay nomeny Tompo antsika isika izany. De hitantsika moa amin'ny 9:7 amin'ny toko 4:12 hoe fa aza mikomy amin'ny tompo ianareo ary aza matahotra ny tompon-tany koa, fa ataontsika indray-mbavy reo. Nialoka niaro azy de efa niala taminy, fa ny tompo no momba antsika, ko aza matahotra azy ianareo. Mbola Kaleba no miteny eto. Nialoka zay niaro an'ireo tompon-tany reo izy efa niala taminy, fa ny tompo no momba antsika, ka aza matahotra azy ianareo. Mahafinaritra be. Ahoana moa no natonga ny Kaleba tanteraka amin'ny fanarahana an'Andriamanitra? Satria izy dia nitana ny teny fikasana n'Andriamanitra ary natsiaro ny zavatra efa nataon'Andriamanitra azy hatramin'izay, hoe inavy le Andriamanitra izay nitondra azy nivoaka avy tany Egypta dia tsy miova, fa io ihany mbola afaka hampandresy azy amin'reto anakita taranaky ny Nefilima io. Le Andriamanitra izay nanokatra ny lalana teo amin'ny ranomasina mena, mbola io ihany no hitondra azy hampandresy an'ireto. De zay no natonga ny
Kaleba ety ny teny hoe ny tompo ny momba atsika, ary zany ny teny tompo rehefa maniraka izy hoe mandehana atao mpianatra ny firenena rehetra, dia laza foana izy hoe indro zao momba anareo mandrapakariva ambara-patonga ny fahataperany zao tontolo zao. Andikan'izany dia tena momba antsika foana ny tompo ka dia mila sahintsika raha teo tanteraka amin'ny fanarahana an'Andriamanitra fa i Kaleba dia sanandroso na dia niembotra aza ireo folo-lahy izay namany dia izay no nahatonga azy tanteraka amin'ny fanarahana an'Andriamanitra. Ny faharoa ao aorianan'izay dia ilay hitantsika ny resantsika teo zany hoe ny olona tanteraka amin'ny fanarahana an'Andriamanitra ihany koa dia maharitra manana faharetana, manana perseverance na dia lavo aza ny hafa izay miaraka aminy dia izy kosa dia manana faharetana hatrany. Inona ny zavatra nitranga? Ny zavatra nitranga araka ny Nomera 7:20-7:30 dia zao ny zavatra nambaran'Andriamanitra zany tamin'ny alalan'i Mosesy hoe ety amin'ity tany hevitra ity no hampatraparan'ny fatinareo, ary ianareo rehetra izay voaisa araka ny nanisananareo dia izay hatramin'ny 20 taona no miakatra izay efa nomonomonina tamiko dia tsy hisy ho tonga any amin'ny tany izay nananganako tany hanamponenana anareo afa-tsy Kaleba zanak' Jefonesy, Josoa zanak' Nona. Dia hitantsika zany fa tsy nahazo niditra ny tany Kanana ry zareo satria tsy nisy nanaraka ny tenin'ny Kaleba moa, dia tsy nahazo niditra ny tany Kanana ry zareo, dia voatery nihodinkodina nandritra ny 80 taona tany anefitra, niandry sy nahita ny fahafatesan'ireo izay niara-belona taminy. Tsy mora zany raha ianao no anatin'izany, eritrereto ianao anatin'izany hoe voatery miandry 80 taona vao mahazo ilay nandrasana. Ianao nefa natoky sy niny fa ho azonao io fa noho ny adalan'ny hafa, noho ny tsy finoan'ny hafa, noho ny fanoheran'ny hafa no natonga anao miandry an'izay. Dia eo anatin'izay ianao dia mahita ny namanao, ny mpiara-belona aminao, ny havanao, ny rahalahinao sy ny rehetrarehetra izay ray generation aminao maty kelikely mandritra ny 80 satria araka ny hitantsika eto dia hoe tsy misy mahazo miditra ny tany Kanana fa tsy Josoa sy Kaleba ihany amin'ny olona 20 taona miakatra. Mafy zany sedra izay nalovany Kaleba zay, kanefa dia tao anatin'izay izy dia naharitra tsy niova fa dia niankina tamin'ny tompo hatrany, ary azo antoka fa nampahery ny taranaka taty aoriana hatrany izy mba hitohy, hanohy ny dia, hanohy ny lalana mandra-pahatonga any amin'ny tany Kanana zany. Dia eo amin'ny Josoa 4:14 moa rehefa tonga tany amin'ny tany Kanana zareo dia izao ny lazainy Kaleba hoe ary ankehitriny indro efa namelona ny tompo, arak'izay nolazainy hatramin'ny 70 taona lasa zay, dia hatramin'ny lazan'ny tompo zany teny zany tamin'ny Mosesy ny makaty raha mbola nandeha tany hevitra ny Israely, ary ankehitriny indro efa 70 taona zao. Ny Josoa 4:14 zany efa manomboka efa vita, efa tafiditra ao amin'ny tany Kanana zareo, nefa rehefa tafiditra ao izy dia tsy mora tokoa satria tsy maintsy mbola nisy ny ady ny fanaovana tamin'ny Kananita izay nandritra ny taona maro ihany koa, akoatra ny 80 taona tany anefitra. Dia hitantsika eto zany Kaleba efa lehibe 70 taona izy eto tamin'ity taona ity, ary tena nametraka izy Andriamanitra ny tompo no efa namelona natonga mbola tratran'izao tonga aty amin'ny tany Kanana soamantsara izao. Dia nanana hery avy amin'Andriamanitra izy zany, tsy kivy tsy ketraka, nandritra n'izay taona elabe 70 taona izay niandry ny fahatanterahany ny teny fampanantenan'Andriamanitra izay tokony efa azo tany amin'ny 70 taona lasa, fa dia zao vao tafiditra izy efa 70 taona. Ka hitantsika zany fa rehefa tonga eo izy dia efa nanitsaka ny tany Kanana izy, efa nivezivezy teny amin'ny tany Kanana izy tamin'ny ady fanafiana ny Kananita, ny fandringanana ny Kananita rehetra dia nahita an'izany izy, ary efa
nanandrana ny fanomezan'Andriamanitra izy satria fanomezan'Andriamanitra io tany Kanana io, nanandrana an'io izy ary rehefa nanandrana an'io izy dia azony zany ary tsy avotsiny intsony. Hitako ny lala tsara ka izorako izy izy, azoko ny famonjena ka hotanako izy izy. Tsy navotsiny intsony izany zavatra any satria hita ny fahatsarany toerana. Dia mitodika amintsika koa zany manahoana koa ary sika amin'ny tenin'Andriamanitra. Dia mipetraka fotsiny fampaherezana ve ny tenin'Andriamanitra fa afaka 2 andro 3 andro dia verina ketraka indray tsika, dia matahotra indray tsika, dia malahelo indray tsika, dia mitaintaina indray tsika, dia very fanantenana indray tsika, ahoana ny hoavika, ahoana ny ampitsoka. Sa i tenin'Andriamanitra io dia io mihitsy mitarika ny diantsika fa anilo ny tongotrintsika. I tenin'Andriamanitra io mihitsy ny fanazavana ny lalantsika mba tonga antsika mandroso mandeha hatrany manaraka ny tompo na inona zavatra mitranga eo amin'ny fiainantsika. Tena miankina amin'ny fanandramantsika ny atsara ny tenin'Andriamanitra no ahitantsika ny atsaran'io Jehova io ihany koa zany. Aharitra anetany hevitra ihany koa ve isika hoe tena maina ny zavatra rehetra, tsisy azo antenaina satria hevitra ny lalovana. Ny aretina misy, namana maty, ny havana maty, ny hanikohanina zara fa misy, no avy tsy fantatra tsy hitantenaina, ny fahavalony ngezabe miandry etsy aloha atsy, zany rehetrarehetra zany. Fa i Kaleba ao anatin'izany ny naharitra, nitazona hatrany ny teny fikasana hoe omeko anareo io tany Kanana io, dia ozy hoe tsy maintsy ho azoko io, tsy maintsy miakatra tsika ary tsy maintsy resitsika ireo Kananita ireo, ary dia nahazo n'izay fandreseny izay tokoa izy. Fa akoatra n'izay fandreseny izay dia nisy fahagagana tena fanampiny ihany koa, fitahiana manokana azon'ny Kaleba. Dia inona ilay fahagagana manokana azon'ny Kaleba? Mbola natanjaka tsara izy na dia efa 5-20 taona azy, mbola natanjaka tsara. Satria rehefa resy niaraka niady dia nandresy ny Kananita amin'ny ankapobeny zanak'Israely, dia nanomboka miditra amin'izay ny fizarana ny faritra ho an'ny foko tsirairay avy, ho an'ny foko 12. Ka amin'ny foko 12 dia samy mena ny anjarany tsirairay avy izay natao atsapaka sy arakaraky ny habeny, ny halehiben'ny foko zany ny foko tsirairay avy dia tao anatin'izay dia anjaran'ireo foko ireo ny maka ny taniny amin'izay ny lovany. Samy miady mandriga hanatanteraka n'izay ambina Kananita mbola tavela eo amin'ilay taniny, dia anjaran'ny tsirairay no maka an'izany ao anatin'izany. Izay zany ny olona izay tanteraka amin'ny fanarahana an'Andriamanitra, dia izao hoe mandroso hatrany izy raha ohatra ka miaotra sy miemotra ny hafa. Ary maharitra izy na dia lavo aza ny maro dia maharitra amin'ny fanarahana ny tompo hatrany izy. Ary fahatelo ny olona izay tanteraka amin'ny fanarahana an'Andriamanitra dia mamarana ny zavatra efa natominy izy, na dia efa kivy avokoa ary ny olona rehetra, dia izy mamarana izay efa natombony, fa tsy mijanona eny antenantenany fotsiny na kivy eny antenantenany ihany zany. Ao amin'ny Josoa 4:4-9 ka hatramin'ny 4:12 dia ahitantsika ny tantara ny Kaleba izay izy tsy ny Joda akory fa i Kaleba manokana ao amin'ny fokon'ny Joda no voalohany olona voalohany nangataka hoe meo anary ny lovako fa ho alaiko ny sisa rehetra dia tsy naka ny azy satria matahotra n'ilay ambina Kananita tavela tao. Teo mantsy nazoto be satria niaraka ny zanak'Israely rehetra, fa eto isaky ny foko amin'izay no maka ny anjarany dia tsisy dia hitantsika eto zany fa ny tantaran'ny Kaleba hoe nakany amin'ny Josoa tany Gilgala ny taranaka Joda, ary Kaleba zanak' Jefone Kenizita dia niteny taminy hoe fantatro ny teny izay nolazain'ny tompo tamin'ny Mosesy lehilahy n'Andriamanitra ny amiko sy ny aminao tany Kadesy Barnea. 40 taona fony nirahan'i Mosesy mpanompo ny tompo hiala tany Kadesy Barnea isafin'ny tany.
dia niverina hitondra teny taminy arak'izay tao am-poko. Kanefa ireo rahalahiko izay niara-niakatra tamiko dia naketraka ny fon'ny olona fa izaho kosa dia tanteraka tamin'ny fanarahana ny Tompo Andriamanitra. Dia nianiny Mosesy tamin'izany andro izany ka nilaza hoe ny tany izay ho diavy tongotra ao dia ho lovanao sy ny taranako tokoa mandrakizay satria tanteraka tamin'ny fanarahana ny Tompo Andriamanitra ianao. Ary ankehitriny indro efa namelona ny Tompo arak'izay nolazainy hatramin'ny 570 taona lasa izay dia hatramin'ny lazan'ny Tompo izany teny izany tamin'ny Mosesy ny Makaty raha mbola nandeha tany hevitra ny zanaka Israely. Ary ankehitriny indro efa 570 taona zao nefa mbola matanjaka ihany azao araka tahaka ny tamin'ny andro nanirahan'i Mosesy aho. Tahaka ny tanjako tamin'izany ihany mbola tanjako ankehitriny na hivoaka hiady na hiverina. Ko ankehitriny omeo ahy iry tendrombohitra iry izay nilazain'ny Tompo tamin'izany andro izany fa efa renao tamin'ny eo andrio fa mitoetra ao ny anakita sady misy tanàna lehibe mando ao. Angamba omba ny Tompo dia aroaka azy arak'izay nilazain'ny Tompo dia nitsodrano azy Josoa ka nanome any Hebrona ho lovan'i Kaleba zanak'i Jefone. Izany nahatonga ny Hebrona ho lovan'i Kaleba zanak'i Jefone Kenizita mandrak'androany satria tanteraka tamin'ny fanarahana ny Tompo Andriamanitry ny Israely izy. Dia hitantsika eto izany nangatahany Kaleba ny anjara lovany, izy ny voalohany indrindra sananao an'izany. Ary akoatran'ny taranaky Joda zany izay nahazo ny faritra ho an'ny fokony Joda dia nahazo manokana ny Hebrona izay nisy an'ilay anakita, ireo anakita ireo mihitsy ilay tsy sahan'ilay folo lahy niara-nisafitany taminy dia ireo no andeha ho alain'ny Kaleba zany. Dia ny zavatra nitranga tokoa dia niady tamin'ny amin'ny 510 dia niady tamin'ireo taranaky anakita. Nisy 3 rahalahy izy ireo niady tamin'ireo i Josoa ary naresy zany ary hitantsika eto hoe Iotiniela zanak'i Kenaza rahalahin'i Kaleba no nahazo azy ka nomeny azy Aksa zanany vavy vadiny. Zay tamin'ny teo zany Kaleba niady fa Iotiniela koa dia anisan'ny mpitari-tafika nahazo nandresy ny anakita dia nomeny Kaleba any Otiniela zany Aksa zanany vavy. Rehefa voapakatra raha vehivavy dia nanesika lahy angataka satambiray dia niala tamin'ny borika igny ana ray vehivavy ka hoy Kaleba taminy inona ny ilainao ary hoy izy omeo fanomezana manokana fa tany tsy misy rano nomenao aka mba omeo loharano koa dia nomeny azy ny loharano ambony sy ny loharano ambany. Zava-dehibe any amin'ny faritra Palestina ny Israely iny amin'izao fotoana izao manana an'izany tany misy loharano zany ary hatrany ambony ka hatrany ambany dia misy loharano zany ny fototry ny aina ahafahany miaina mamboly misotro misasa sy ny rehetrarehetra ny fananana zany loharano zany ary dia anisany nahazo an'izany taranaky Kaleba. Nga eto am-pamaranana zany dia zao hoe mila alaina ny lova rehetra izay nampanantenan'ny Tompo. Mahazava ho azy fa ny lova eto dia ilay lova ara-panahy, ilay fitahim-panahy any an-danitra izay omen'Andriamanitra antsika dia ny manomboka dia n'izao ilay santatra fa mbola ho avy ny manetsabe fa mila alaina izany lova izany fa tsy matahotra fahavalontsika dia mipetraka fotsiny hoe efa voavony izay ka dia mijanona amin'izao fotsiny satria efa afaka tany Ezipta, efa afaka tamin'ny fahotany. Fa mila miditra amin'ny fanamasinana, ny fanamarinana, ny fanjakan'Andriamanitra, ny fanomponan'ny Tompo isika maka ny lova tahaka ny nataony zanak'Israely eto. Raha ohatra ka mijanona eo ambony tendrombohitra fotsiny ianao fa tsy miditra satria hoe misakana be io tendrombohitra io ka tsy miditra n'ilay tany Kanana izay idiranao dia avelanao hitoetra ao amin'ny tany Kanana zany ireo olona vaventy be. Ny olona vaventy be ireo dia sarin'ny zao tontolo izao, sarin'ny nofontsika, sarin'ny devoly izay manakana antsika amin'ny fanarahana ny Tompo. Nofo zao tontolo izao ary Satana izay no ireo olona vaventy be izay mbola manakana antsika amin'izao fotoana izao tsy hiditra. Dia misy moa ny olona dia tsisy afa-tsy miresaka an'izany fotsiny no ataony dia mampitahotra sy mampitahotra ny hafa fotsiny no ataony isaky ny
mba milaza tenin'Andriamanitra dia tsy maintsy misy devoly foanao. Fa fahavalo efa resy reo zavatra azo resena fa tsy zavatra atahorana. Ny atsara ny fanjakan'Andriamanitra no mila ambarantsika, ny atsara ny fihavanana amin'Andriamanitra no mila ambarantsika sy torintsika, fa tsy iresaka foana ny fahavalo, olona vaventy be, goavabe, géant izay manakandalana atsika isaky ny mihetsika zany. Fa mila hidivany ireny ary tsy tokony hijanona eo amin'ny tendrombohitra sakantsika fa mananika izany. Ary rehefa mananika izany tsika dia ahita loharano be, loharano ara-panahy izay feno fitahiana ara-panahy be, ka na inona olana mitrango eo amin'ny fiainanao dia tsy nonana mangetaheta ianao fa dia hanana ny fiadanana ary tsy horon-java-mahory tahaka ny lazain'i Davida tamin'izy ny androndry izany zavatra izany, satria Jehovah ny mpiandry antsika. Dia ahita loharano be isika. Fa raha ohatra ianao ka mijanona eo ambony tendrombohitra, satria misy ny olana isan-karazany, ireo ny ngeza be hitanao foana, ny aretina, ny tsy fahananana, ny fahantrana, ny fahalemena sy ny sisa, dia hahantra ara-panahy foana ianao mandritra ny fiainanao ety ambonin'ny tany. Hahantra ara-panahy foana ianao. Kanefa na ny soratra masina ary dia harena lehibe fa nomeny tompo antsika izay nataony ho trandrahana. Na eo ny akamonana, eo ny ankiviana, moramora kokoa no mijery Facebook sy ny sisa, dia harena ny soratra masina ary na mpianatra anao, mitarika anao amin'izany izay, izany no ampianarana anao mba tsy hananantsika excuse intsony hoe tsy azoko le izy, fa mba misy ny fampianarana izay ataon'ny GMMB ahatonga anao mamaky baiboly. Ka ny tompo izany dia mitady mpianatra tanteraka amin'ny fanarahana an'Andriamanitra. Tahaka ny ahoana ny mpianatra disipla tanteraka amin'ny fanarahana an'Andriamanitra dia ny mpianatra izay mandroso rehefa miembotra ny hafa. Mbola samy mandroso ihany izy na dia miembotra ara ny maro, ny folo hafa samy mandroso izy. Ary ny mpianatra tanteraka amin'ny fanarahana an'Andriamanitra dia mpianatra maharitra ary mamarana izay efa natombony, fa tsy matahotra ny saode sy ny isan-karazany fa nakivy ary ny hafa dia izy maharitra hatrany amin'ny fanarahana ny tompo. Dia manantena anao hanana faharetana tahaka ny Kaleba ihany koa, ary manantena anao ho kristianina tanteraka amin'ny fanarahana ny tompo Andriamanitsika.